zoma faharoapolo ny volana aogositra efa manantana ifarana sady mandindindona atsika ny voalohan'ny volana septambra dia hitanareo amin'izany fa mandeha dia mandeha ny fotoana e zay koa tsy misaraka aminareo mihitsy mandrian'izany rehetrarehetra izany ampitiavana be no metiko hiarabana atsika rehetrarehetra na iza manjoya ity fahitalavitra ity hiaraka indray isika anatin'ny fandarana miaraka amin'ny bet 261 aza mialatra amin'ny farany avy menanao aloha tsy ata amin'ny 450 maly izay nahitana ny tarehy marika valambefapolo fito amby telopolo telo amby roapolo ary ny roa amby efapolo fisariana ny fa fito amby telopolo sy eninjato ho an'ny 535 kosa dia ny sivy amby roapolo roa valo amby roapolo ray any raiky amby folo mitovitovy fa tsy sahala kosa nefa ny cagnotte mihoatra ny roapolo tapisa ho an'ny 535 ianareo rehetrarehetra andao arina aloha amin'izany. Bet 261 de manolotra anao Banco! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2,000 ariary. Te ilalao? Tsotra be! Tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Banco. Kikis tsy moramora ny gain 1 sy ny gain 2. Ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao e miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisisa ariary be zao. Manatona reo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Sambatra izy Sambatra ery Mahazo sambatra ery. Sambatra izy Sambatra ery Mahazo sambatra ery. Lanja miakatra ho ny fiainana hoy ny teny malagasy izay fa tsy misy ny lanja midina araka ny efa hitantsika dia efa ela dia ela zay ny janona hatrany ny tarifana ny tomamidiny tike anankiray ho an'ny ireo rehetrarehetra izay milalao ny hazakazatsoavaly amin'ity indray toraka ity kosa nefa dia somary hiakatra kely io vidiny tapakilany ho anareo izay milalao ny hazakazatsoavaly io na ho an'ny simple zany simple gagnant nanao any couple na ihany koa ho an'ny trio ho an'ny carte misy ny iova kely fa tsy izy rehetrarehetra akory izany omena anareo zay fiovan'ny vidiny tapakila ho an'ny PMU zay zany hoe tsy lafo be akory tsy hoe niakatra avy ro eny fa raha ohatra zao hoe ho an'ny quinte plus ohatra raha 4,000 ariary izy teo aloha dia lasa 10,000 ariary miarantena izay fa tsy anakanareo tsila aloha akory zay satria raha 10,000 ny tapakila anankiray ny vola mety ho azonareo rehefa ny be dia be andao ary ho fatarina indray ny hazakazaka rapide zay tantarahantsika ao a Deauville hiadivantsika ny amboarany Bellorey eo ambony toerana mandramy refusé efajato sy arivo metatra bozaka maitso ny hazakazantsika re olona amin'io 12 isan'ny mpandray anjara ao ankavanana no misy ny fefy arahantsika amin'ny 4 ora sy fefantolakandro eto Madagasikara. Fantaroriny base ny 13 Madamette 7 au Bachelot ahoana ny fahitanareo ny 14 Bessigné ny 2 Benoist 9 Kionku zay no nametraka azo belle chance ny outsider sanay zany hoe Resovaly verina mety hitondra surprise ka anovany quintetypatsika dia ny 6 Michael Barzalona 11 Christian Demoureau ary 15 Mendizabal somary tsy namokatra noho izany no sokajina ho délaissé ny 16 Poussin 12 Marie ary ny 10 Thomas
Ny ao anatin'ny base moa final favori ireo matetika ny mameno ny quintet type antsika fataro ireo favori ny 1 Christian Soumillon, 5 Eddie Ardouin ary 4 Maxime Guillon. Lailarina fahatelo mosa no nahazo ny coup de cœur amin'ny fotoana io tsy tafiditra anatin'ny quintet type izy reto ny tafiditra ny 1, 13, 14, 4, 5. Bet 261 dia tsy mitsahatra ny mamia fahafampo antsika rehetra amin'ireo karazana tolotra misy ao aminy amin'izao fotoana izao naiza misy anao amin'ny fotoana rehetra milalao amin'ny alalan'ny tranokala ny Bet 261 www.bet261.mg na amin'ny alalan'ny Orange Money sy M-Vola ny Flash 261 andeha ataoko ny kajikajiko ary tsy maintsy mandresy miaraka amin'ny Bet 261 Bet 261 misy ny atao hoe QR code eto amin'ny Bet 261 alaivo sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakaza-tsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao alaivo ary ny QR code eny amin'ny mpananjara Bet 261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio sambatra izy mahazo sambatra ery Any Walla zany no hiatrika ny Stade Brestois iry zareo PSG. Ireo Parisien reo zay mbola tsy miaka dapa aloha Lionel Messi eo bon izy saingy tsy fantatra hoe ho ampiakarany mpanazatra ihany izy rehefa tonga ny fiovan'ny mpilalao dia iarahantsika manaraka eo izany rehetrarehetra izany amin'ny ty rampitso ity fantatrareo ngamba manakaiky ny farany herinandro ao anatin'ny farany herinandro indrindra ny sport bet ny tena manome fahafapo any rehetrarehetra indrindra ireo mpilalao baolina kitra fataron-dray ary ireto lalao reto ary safidio no iza no alainareo fa omena anareo ny koty rehefa avy eo. En Premier Ligue d'Angleterre, Manchester City ifandona amin'ny Norwich City. Raha ho any amin'ny La Liga kosa ny kopaka dia ny Atletico Bilbao ifandona amin'ny FC Barcelone. Makany Manchester City sy Barcelone isika mazava ho azy samy mandresy ireo ekipa anankiroa reo. Manana cote matsiro be 1,91 sika ho anareo rehetrarehetra izay lalao ny amin'izany. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50. fa inona zany Fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 10 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. afa ihany ao Bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261 Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. sambatra izy mahazo sambatra ery. Misy fotoana moa zava-drehetra ao ny fotoana inginana, ao ny fotoana itenenana, ao ny fotoana itenenana ny PMU, ao ndray fotoana italvarana ny loto miaraka amin'ny police TG aza miarana. Izy aminareo nahita ny voasarika tamin'ny 20 zay nahitana intermarika 38 11 14 49. Vaky ve izy tamin'ny iray nahitana ny 1 32 13 16 zay narainjara tamin'ny telo kosa 40 38 19 8 ary ny 450 sika tamin'ny 10 ariva androany dia ny 42 3 23 21. Raha tsy nahazo ny 450 dia mbola manantsika raha mpitso fa ny 535 no andra-piandry izany dia ny 19 11 25 21 ary ny 16. Dia ohatr'izay ny fandarantsika isan'andro menanareo ny spap ny koty ny vaovao mikasika ny hazakaza-tsoavaly ny vaovao mikasika an'ireo fanatanjahantena amin'ny ankapobeny ianareo milalao dia ny Bet 261 manome ny vola. Dia totorak'izay fiarahantsika androany mametraka amin'ny mandrapitafa mirary toromaso sambatra ho antsika rehetra veloma tokoa.